Mazava ho azy moa fa izany lalam-piariana vanin' izany dia anisan'ny nampanan-karena olona maro, nefa na izany na tsy izany indrindra ny faritra avaratra Antsinanan'Osy iny na any atsimo Antsinanan'Osy izay ahitana izany vokatra vanila izany dia hita taratra iny foana. Ny atao hoe fahantrana anisan'ny mandinika akaiky an'izany ny banky iraisam-pirenena hoe inona ihany moa tena mahatonga izany fahantrana izany eto Madagasikara. Fitopolo faingo fito isanjato ny tahan'ny fahantrana teto Madagasikara raha ny fanadihadiana nataon'ny banky iraisam-pirenena ho anotoana 2020. Mbola manjaka ny fahantrana arak'izany raha nyvoalazan'ireo mpahitoe-karena eo anivon'ny banky iraisam-pirenena. Anisan'ny mahatonga izany raha nyvoalaza ny loza ara-boajanahary, ny fihenan'ny vokam-pamboleny, ny faharatsian'ny fitaterana ny vokatra, eo ihany koa ny politikan'ny fitondrana manoloana ny fiakaran'ny vidim-bary eo amin'ny tsena iraisam-pirenena. Voatanisa ihany koa ny olana ara-pahasalamana vokatry ny toetr'andro, ny tsy fahampian' ny fanatsarana ny foto-drafitr'asa. Manano sarotra ny fitaovam-pitaterana sy ny fahazahoana herinaratra izay sakana amin'ny famivoarana ny asan'ireo mpamokatra. Miainga avy amin'ireo fehikevitra ireo dia izy ny fihoanan'ny banky iraisam-pirenena amin'ny governemanta raha ny fantatra, ahafahana mametraka ireo fanavaozana samihafa sy ireo fitaovana tsara apetraka mba hialana amin'ny fahantrana lalina. Tafiditra ao anatin'ny hetsika knowledge fair izay karakarain'ny banky iraisam-pirenena ny fanehoana ny vokam-pikarohana androany. Ny tolakandro teo dia ny fanabeazana indray no lompanan'ny adihevitra. Raha pitso maraina kosa dia ny sehatry ny angovo ny loha hevitra ary ny fitantanana sy ny fambolena no resana ny tolakandro.